Misaotra ny mpitandrina mivady, misaotra ny fiangonana manontolo ary ny AFF mamelanay anananjara amin'ny fizarana sy fitoriana ny tenin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Samy ho fen'ny fanahy masina isika ka andray aina sy fiainana avy amin'ny tenin'Andriamanitra ahafahantsika mikely aina ihany koa amin'ny fanambarana ny vaovao mahafaly na ny filazantsara. Ny tenin'Andriamanitra izay iarahantsika mandinika dia ny Romana toko voalohany, ny andininy 4:20 ka hatramin'ny 7:20. Foy ihany ireo ka dia iverenako ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Fa tsy menatra ny filazantsara fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay mino izany amin'ny Jiosy aloha fa vao amin'ny Jetilisa. Fa amin'izany no anehoana fahamarinana avy amin'Andriamanitra amin'ny finoana sy ho amin'ny finoana, araka ny voasoratra hoe ny marina amin'ny finoana, ny olona marina amin'ny finoana no velona. Amen. Ny mpandinika rehetra dia samy mamitina an'ireo andininy roa ireo hoe ny herin'ny filazantsara. Ny dikateny ombonana dia milaza azy kosa hoe mahery ny vaovao mahafaly. Inona ary moa natao hoe filazantsara? Na iza no filazantsara? Fa indraindray tsika atao hoe Mikeleza Aina itoro ny filazantsara kanefa tsy mazava amintsika loatra hoe inona ary mety ho iza natao hoe filazantsara. Teny Grika evangelion no nadika amin'ny teny frantsay hoe évangile, ary raha amin'ny teny tsotra frantsay dia antsoina hoe bonne nouvelle na vaovao mahafaly, ary ny katolika dia milaza azy hoe evanjely na vaovao mahafaly. Fa ny protestanta dia milaza hoe filazana maninona tsara, zany hoe filazana zavatra mitondra fifaliana, filazana zavatra mitondra fiainana, ny filazantsara. Tsy dia hita loatra ao anatin'ny testamenta taloha ny teny fototra izay voadika amin'ny teny Grika moa zany io evangelion io, fa amin'ireo teny samihafa izay ilazana ny amin'ny Mesia, tahaka ny hita amin'ny Esaia 2:20, ny raiky amin'ny 80 no ahitana azy. Ka ny mpalohatra ny testamenta vaovao dia tena mame heviny arabaky teny hoe inona moa zany atao hoe filazantsara. Dia rehefa faritany dia zao ny filazantsara na ny vaovao mahafaly dia tsy inona akory fa Andriamanitra naniraka an'i Jesosy Kristy ao amin'izao tontolo izao ampitoetra ny fanjakana. Zay ny filazantsara. Andriamanitra naniraka an'i Jesosy Kristy zanany mba hampitoetra ny fanjakany eo anivon'izao tontolo izao. Ary zany no taratra amin'ilay Isaia 40 teo, indro Andriamanitra reo ka ampionony ny oloko. Iza moa ny tena mahay mampionona? Ny reniny tena mampionona sy manampitambony ny zanany rehefa tomany ny zanany dia indro Andriamanitra midina ampahery, manafaka ny olona, ampitoetra ny fanjakana. Dia zay no mahatonga ny filazana indraindray filazantsara n'Andriamanitra, araka ny filazan'ny Romana toko voalohany na ny Marka toko voalohany, filazantsara ny Jesosy Kristy, filazantsara fanjakan'Andriamanitra na fanjakan'Andriamanitra. Ka ny vaovao mahafaly dia ny filazana sy ny fanambarana fa Andriamanitra nandrefa ny zanany mba hampitoetra ny fanjakany amin'izao tontolo izao indray. Ny vaovao mahafaly ary sy mampiavaka azy amin'izay ambaran'ny testamenta taloha, na dia efa miteny azy ny testamenta taloha avy amin'ny mpaminany hoe Andriamanitra dia fitiavana ka mamela heloka sy manome famindram-po ho an'ny vahoakany, dia mampiavaka azy. Dia zao ao amin'i Jesosy Kristy no tanteraka zany fampanantenana amin'Andriamanitra izany, ary amin'ny alalan'i Jesosy Kristy amin'ny finoana azy no tanteraka ny fanekena rehetra nataon'Andriamanitra ao amin'ny testamenta taloha. Ary zany no ilazan'i Paoly ary amin'ny andininy 2 hoe zay nampilazaina
ny mpaminany raha teo amin'ny soratra masina. Zany hoe mito tanteraka zay lazain'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpaminany tao amin'ny testamenta taloha ary tanteraka ao amin'i Jesosy Kristy zay hitantsika amin'ny testamenta vaovao. Ka raha i Paoly no milaza sy manambara azy dia efa vedo hitantsika fa i Jaona dia mamitina azy hoe itsika tsenjery io toy izao ny tiavan'Andriamanitra mba toy izanareo e. Zay ny filazantsara, ny fitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, mba tsy ho very ninona zay rehetra mino azy fa ninona alina fiainana malaka. Zay ny famotiana ny Jaona atao hoe filazantsara. Fa i Paoly eto dia mametraka fa zany filazantsara zany dia herin'Andriamanitra. Ka voalohany indrindra ry havana dia izao raisoanao zany filazana mahafaly zany. Raha milaza hoe filazana mahafaly moa na filazana tsara, inona moa zany zao no mba mety anetsika hoe hafaly atsika? Ho an'ny mpitondra fiara ngamba dia hoe nidina ariary rato ny lasantsy e. Tsy azetreretiny ngamba zany zareo ka tsy mahafaly fa mata hoe 2,000. Ho an'ny mpianatra am'raina ho ny fanadinana na afaka daholy. Inona ary ny mahafaly ny olona? Mety samy manana zay antenaintsika fa ny zavatra lehibe dia izao Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy afaka manampy anao atanteraka zany faniriana zany. Ka dia raisoanao ny fitiavan'Andriamanitra, ny Andriamanitra tonga olona zay manaiky hiombona fiainana aminao. Zany ingeny mahatonga rehefa hoe miteny amin'ny AFF hoe mandana mitory filazantsara dia zao fotsiny ihany tenenina tianao Jesosy. Zay natao amin'ny AFF zay tenena voalohany tianao Jesosy. Dia ny an-dalana eny nareo mety mahita olona miteny hoe tianao Jesosy dia mety anontany ny olona fa iza moa tia Jesosy? Fa ho an'ny kristianina zay ny filazantsara tianao Jesosy. Raha ny Romana toko voalohany toko fa 9:20 sy 20 no raisika dia ny herin'ny filazantsara. Ka ny voalohany indrindra amin'izany dia izao Jesosy Kristy no nataon'Andriamanitra ho famonjena ny mindo. Jesosy Kristy no nataon'Andriamanitra ho famonjena ny mindo. Ary zay no voalaza eto fa tsy menatra ny filazantsara fa herin'Andriamanitra ho famonjena zay rehetra mino izany. Dia mety antantsika hoe vonjena amin'inona moa ny olona? Vonjena amin'inona isika? Na inona no amonjena atsika? Dia efa fantatsika hoe vonjena amin'ny fahotantsika. Ary inona moa ny fahotana raha tsorina? Dia ny tsy finoana an'Andriamanitra. Zay ny fahotana fototra. Tsy finoana an'Andriamanitra. Ary ny tsy finoana an'Andriamanitra dia miseho amin'ny tsy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Ary hitantsika tamin'ny alalan'ny Adama sy Eva zany fa raha mitoetra tao adeny izy dia tsy nino ny tenin'Andriamanitra fa nino ny teniny menarany dia tsy nankatoa ny tenin'Andriamanitra. Ary zany no niteraka ny fahafatesana. Ary zay fahafatesana endriny ny fahafatesana RAMAMONJISOA masina dia ny fisarahana amin'Andriamanitra. Zay tafasaraka amin'Andriamanitra no tsy manana fiainana, ary zay tsy manana fiainana no mitoetra ao anaty hoe fahafatesana. Hitantsika tsara ny tantara fa raha mbola nankatoa sy mbola tsy nankatoa ny tenin'Andriamanitra dia maseva dia afaka fanerasera tsara tamin'Andriamanitra. Fa raha vao tsy nankatoa izy dia naninona nataony? Niery. Ary rehefa niery izy fa maninona niery? Satria hita ny fahalemeny, efa mitoetra amin'ny sady niery ny fahafatesana. Ary dia natahotra izy. Ka ny faneken'Andriamanitra ho tonga olona tao amin'ny Jesosy Kristy ary nanekeny ho mpanota na dia tsy nahana ota azy izy, araka ny soratra masina hoe zay tsy nahalala ota dia efa nataon'Andriamanitra ota hamonjy atsika mba ho tonga fahamarin'Andriamanitra ao amin'ny kosa isika
araka ny Toriteny toko 2 19:20 dia izany nomborana Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana izany no endrika anankiray zay nisoloany eloko antsika mpanota ka nahatonga azy iomby teo amin'ny hazo fijaliana kanefa dia nitsangana tamin'ny maty izy ary nandresy ny fahafatesana zany hoe nandresy ny herin'Andriamanitra ary inona moa ny teny nataon'i Jesosy rehefa niala ny ainy inona ny teny farany nataony matadidina raha vita zay inona ny vita tsy izy ny vita fa vita ny famonjena vita ny fampihavanana ny tany sy ny lanitra vita ny fampihavanana ny olona samy olona afaka miompiainana amin'Andriamanitra ny olona rava ny efitra fisarahana ary zany ny vaovao mahafaly ka Paoly apôstôly dia milaza ny tsy menatrany ny mitory an'izany aho fifaliana ho ahy ny manambaritra ny fitiavan'Andriamanitra izany ary izany no ataoko reare fa raha menatra ny Jiosy fa fahadalana sy ny olomeloka miomba amin'ny hazo fijaliana dia zany fahadalan'Andriamanitra izany no netiny namonjeny izao tontolo izao ka dia tsy menatra manambara izany ary zany no ananantsika fifaliana ary ny fahalalantsika izany no mampikely aina antsika fa rehefa tena nandray ny hery ny filazantsara tokoa isika ka mahatsiaro fa tena nafahan'Andriamanitra tamin'ny hery ny fahafatesana ka mahatonga antsika nana fiainana sy fimbolana ho aminy dia tsy afaka nipetrapetraka isika fa mikely aina manambara zany fitiavan'Andriamanitra izany satria vita teo amin'ny hazo fijaliana ny famonjena anao raiso mino ary matoky fa ny hery ny fanahy masina no anome anao ny fahatsapana fa mahery ny vaovao mahafaly ary zany fitiavan'Andriamanitra zany no tian'Andriamanitra iaina sy velomantsika isan'andro san'andro kanefa tsy ho antsika ihany fa ho an'ny olombelona rehetra ary zay ny faharoa hitantsika eto ny finoana no ananan'ny olona fiainana ny finoana no ananan'ny olona fiainana fa avy amin'izany no anehoana fahamarinana avy amin'Andriamanitra avy amin'ny finoana sy ho amin'ny finoana araka ny voasoratra hoe ny marina amin'ny finoana no maninona ho velona ny marina amin'ny finoana no ho velona tsy hatanteraka na oviana ny lalàna rehetra amin'ny fahafenon'ny olona amin'ny maha olombelona azy ko raha ny lalàna no anamarinana ny olona dia tsy ahita fiainana mihitsy ny olona satria tsy hatanteraka izany izy ary zany no natonga an'i Paoly amin'ny Romana toko 7:7 manao hoe fa tsy ny tsara zay sitrako no ataoko fa ny rasy zay tsy sitrako no ataoko indrisy olo-mahantra izy no nafakay amin'ny tenany ty fahafatesana ity ka niezaka ataon'ny olona anamarina ny tenany amin'ny lalàna dia tsy vita noho ny fahotana zay efa mitoetra ao aminy fa tsy noho ny fahotana ihany fa ndraindray koa aza no ny endriky ny fiarahamonina zay misy antsika za mino fa mitovy daholo tsika rehetrareto a samy miaina anatin'ny fiarahamonina malagasy ndraindray mba teo marina ihany aloha mba ilahatra bus fa dia tonga farany dia ry fa noho ny sisika ny ray oloha dia tonga mampiditra hafa koa dia mba maninona koa ianao zareraka no ineto dia lasa koa anao mba fantatro koa nge rana dia mba lasa reana lasa manota tsy fidiny moa zany sa ahoana moa ary zany ny fiainantsika samy mba tsy teanao risoriso samy mba te ho marina sy mahitsy fa noho ny toejavatra ndraindray misy dia matetika nisy fotoana anankiray zay nahitana sy nananan'olo anankiray
lahatra be eo izy tampitampikely izy dia niditra nisy niantso lalala azy tao amin'ny barao dia hoe dia tsy menatra ve no fa zay nge efa adiny efatra ny teto hoe fa soavan'Andriamanitra nalako an'ilolinika zany tokoa ve zany tokoa ve ndraindray isika dia mamadika ny fahalemetsika ho fahasoava ary zany no tsy mampandroso ary zany tsy mahatonga ny filazantsara ho tena fiaina ary amin'izany fotoana zany dia matetika ny vavahana dia ny mba halalana olona ny vavahana dia ny mba hazahoana tombony ho an'ny tena fa tsy ny olona ifandresena ny hery ny fahafatesana ka hiainana ny fahamarinana ka tonga ny antso ny Isaia amin'ny Isaia efapolony hoe amboary ny lalan'i Jehova ka ny avoana rehetra ahitry ary ny lembalemba ho totofana zany hoe ampiaro ny hitsiny sy fahamarinana ao anatin'ny fiarahamonina dia iseho ny voninahitry Jehova hisy rariny ho an'ny tany rehetra satria mandalo zao fiainan'izao ary zany ary zany ny filazany tsara dia mampiseho anefa fa na eo aza ny lalàna zay tsy vitan'ny olona noho ny fahotana dia ny filazany tsara dia mampiseho fa aneken'Andriamanitra ny olona ho marina ny finoana an' Jesosy Kristy ny finoana an' Jesosy Kristy dia aneken'Andriamanitra ny olona ho marina na amin'ny teny hafa dia zao ny finoana an' Jesosy Kristy dia andraisan'ny olona fanamarinana zay omen'Andriamanitra azy ka ny olona marina no ny amin'ny finoana dia ho velona zany hoe ny finoana dia havelona ny olona marina zany hoe hahatonga ny olona atsiaro ny amamin'ny fiainany ka hahatonga azy ho velombelona nareo mahita fa rehefa mamboly dia manahoana moa ny voninkazo voatondraka etsotsika zao mahafinaritra ny trano vatim-piangonana mafeny voninkazo rehefa voatondraka hoe velombelona ery fa rehefa tsy mahazo rano izy maninona maina ary zany ny finoana no atsarovany olona ilay fitiavan'Andriamanitra zay mamelona azy ka ny zavaboary rehetra tonga fitahina ho azy ary zany ilazany hoe ny olona marina ny amin'ny finoana dia ho velona ny hoe ahavelona ny olona dia ny atserovany fa manana ny fahatsarany fiainan'izy ankehitriny eto amin'ny tany ary zany no lazain'i Jesosy Kristy ny mpangalatra tsy avy raha tsy angalatra tsy hamono ary andringana zao avy maninona ananany fiainana sady ananany firozy be dia be zao no toko 10:10 ary efa saraka tamin'ny mpianatry Jesosy dia zao miteniny fiadanana no avelako ho anareo ny fiadanako no omeko anareo tsy tahaka ny fanomeny zao tontolo zao ny fanomeko anareo aza matahotra na malahelo fonareo fa maninona zany fiainana feny fitahina no sitrak'Andriamanitra zany no tsy hita antsika ary tsy hainantsika satria tsy hainantsika ny finoana tsy hainantsika ny finoana zany hoe tsy hainantsika ny fahatokina an'Andriamanitra ka manjary mitoky na mino zany marimarina koa tena tsy mankato ny tenin'Andriamanitra sika ary zany no nahatonga an' Jesosy raha naniraka ny mpianatra 12 Mateo 10 efa mby akaikiny ino izy ny fanjakan'Andriamanitra raha lazaina amin'ny teny hafa zany dia misy heviny roa efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra zany hoe ny fahafahan'ny olona mandresy ny herin'ny ota satria efa mitoetra amin'ny olona ny fanahy masina ary afaka manana fahefana anala ny fahoriana izy
ary zany no nanarahana sy nameza baiko ny mpianatra ny hoe avao ny demony atsangany maty diovony boka sitrany marary manahery sy manakery andresena ny hery ny fahotana ny olona satria efa vitan'Andriamanitra efa amin'ny olona ny fanjakan'Andriamanitra ary ny hery ny filazany tsara ao amin'ny Jesosy Kristy dia afaka isitrahan'ny olona ny fiainana fa ny faharoa koa dia efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra efa akaiky ny fitsarana ny fanavahana fa zay mino dia ho vonjena fa zay tsy mino dia manino izy efa voaelo karaha teo ka dia mila mitory ny filazany tsara ny olona mila mikely aina mitory ny filazany tsara zay rehetra efa nandray ny filazany tsara raha namaky tsara ny Isaia 20 isika dia misy antso anankiroa eo ry ziona zanaka vavy eo ianao zay mitondra teny somahafaly aza matahotra ezao ny fiantsonao ry Jerosalema ianao zay Jerosalema moa rehefa adika dia hoe tanàna ny fiadanana raha amintsika zany dia eny ambony-miadana zay Jerosalema zany ambony-miadana ka miadana tokoa ny olonao zany hoe ianao zay efa miadanao mivoatra mba zarao ny fiadananao torio mafy ny fiadananao ary zany ny heviny fa efa akaiky ny fitsaran'Andriamanitra mba ho voavody ny larehetra le avana malala ho antsika zay efa mino satria matoa isika rehetra tonga amin'izao fiangonan'izao dia mino isika zany hoe efa nandrain'i Jesosy tompo sy mpamonjy ary matoky azy sahy mitory ny fitiavan'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy mba haneken'ny olona azy ho tompo sy mpamonjy mba ho voavonjy izy kanefa koa mba hatonga ny faharetany zany fifaliana famonjena men'Andriamanitra no zany dia hainy finoana fa izany no andresenao dia nataoko teo ny fiarahamonina zay mety mitarika anao hanota tsy fidiny na hanota tsy satry fa hoy ny soratra masina hoe amin'ny fanekem-pinoantsika ny fandresena enti mandresy zao tontolo zao dia ninona ny finoantsika dia inona le tohina tompo ampitombo ny finoana azy dia zay rehefa mivavaka ampitombo ny finoana azy dia ho an'Andriamanitra fa amintsika kosa ny fahafenao amin'ny fiainana amen